Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray tonga soa ato anatin'ity FAQ miaraka amin'ny Safidy a. Lasa ty a tsy canapé ty zavatra atao. Dia lasa nom de famille aloha ilay fa Safidy ny isa roa telo fa dia isa aloha nom de famille andre. Safidy nomena mihitsy ny nom ako. Safidy nomena zay ny anarana. Fa inona no teneniko teo? Mety e. Zany hoe ato za misy fanontaniana fa indrindra ilay concept ilay izy. Aleo verina zavaina ihany. Nasaiko nametraka fanontaniana tao anatina publication misy ny sarindria ny abonné dia mahazo manontany izay fanontaniana tiany. Saingy nomenandria ihany moa izany amin'ny maha demokratika ny fiainana. Mahazo mamaly ndry, mahazo tsy mamaly. Raha ny tiany aloha dia mba mamaly fa leo be amiko ilay paquet olona foana isaka izay mihetsika. Fa maninona ity tsy valiana ilay fanontaniana tena important. Dia izaho raha vao tsy mamaly kosa nefa ndry dia mba asiantsika gage. Ndry izany an, ataontsika izao hoe raha ohatra tsy mamaly an, dia mandefa statut tsisy dikany ao amin'ny Facebook. Dia izay ifanarahanareo sy ny mpanaraka ndry ao. Ohatra izao hoe raha tsy mamaly dia ataontsika hoe goaka ny bakiraroko, bakirariko. Ohatra izany. Isaky ny fanontaniana iray tsy voavaly. Enga anie mba tsy handefa an'izay. Mba valio daholo ny tiako tenenina e. Alefaso aloha dia jerena. Vonona? Raikitra ary. Fanontaniana 20 no valian-dry ato anatin'ireto fanontaniana ireto. Raha misy ohatra izao olona anankiray mametraka fanontaniana telo, efatra indray mitalaka dia efa fanontaniana efatra izay. Tiana Rakotomanana. Coucou Safidy! Inona kay ny fitezaina feo ataonao? Mirary soa. Coucou Tina. Fanazara feo nataoko, nataoko satria za tsy manao mihitsy amin'izao. Mandefa hira foana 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 isan'andro ao an-trano an, dia mihirahira fotsiny. Indraindray aho rehefa tena mazoto be dia manao vocalise. Manana support-na vocalise izay aho dia manaraka an'izay. Nananananananana. Fanontaniana faharoa. Fantako izao fa misy fanontaniana anankiray indraisan'ireo nge. Ie, mazava ho azy. Maman an'i Didi. Coucou nareo. Marina fa point teg ny couple-n'i Safidy? De toute façon inona zavatra efa ho pariako fa tsy maintsy handeha ity fanontaniana satria ohatran'ny FAQ rehetra rehetra dia misy fanontaniana anankiray miverina foana. Enga anie mba azonay ny valiny androany. Hamaly ary asa tsy hamaly. Efa vonona izay amin'ny statut valiana angamba. Ry mpijery FAQ hajaina. Iza ilay nametraka fanontaniana? Maman an'i Didi. Maman an'i Didi. Eny tompoko, marina fa izy no miaraka amiko. Ny ao an-trano aloha couple an! Ah tsisy fa ka! Couple izay an ao an-trano an, dia couple izay an eo ivelany. Ny any amin'ny douche, ny any Izany hoe efa voavaly aloha izany ilay fanontaniana principale izay tena andraikaiko, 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 andraikaiko eo. Mbola misy fanontaniana ohatran'iny an, dia tsy valiana intsony. Ankoatra ny hoe mety misy ifandraisany amin'izay fa mba misy hitikiditra lalindalina kokoa. Tena tia raha ilay olona. Aiza kosa ny anontaniana izany any amin'ny télé ve? Mirana Tsoa, raha izy kosa aloha dia milay fa tsy le pimp miseho milay anareo iny e. Tsy dia tiako le mi-comparer olona anakiroa zany satria ny olona rehetra rehetra amiko zany samy manana ny personnalité any daholo. Lasa tsy milay namana le izy. Fa raha ohatra hoe ankafizin'i Mirantsoa zao i Safidy dia teneno fotsiny hoe ankafiziko i Safidy dia mba asiantsika fisaorana ihany amin'ny fankafizana dia nitakomako moa le anarany satria tsika tsy hisintona lakolosy. Misintona lakolosy tsika fa lakolosy kely fa tsy lakolosy be am-piangonana be iny sintomina manjary. Ka manjary mijery dia mijery eto amintsika roa eto dia marary be ny lohantsika. Merci beaucoup i Celeste Mirantsoa. Merci. Tsy merci amin'ilay anankiray. Fy Erina. Coucou Safidy, saika anontany aho hoe lasa aiza akia Yanni e? Coucou Fy Erina, Yanni a, nofenarana tany an-dafy izy a, nanomboka le tsy hitanareo a, dia efa nanorina tokantrano izy any an, dia efa niteraka sipa kely. Arahabaina re tsy hanira mandalo eto amin'ny FAQ anay. Coucou Nani. Miharintsoa. Coucou Safidy, manja kely ndry. Tsisy fanontaniana mba tora-po. Rehefa tena hoe tsy misy ambara sy tsy misy anontaniana dia aleo ary mandefa tora fa le toraka po makarary be iny. Coucou Miharintsoa. Tena misaotra betsaka. Fa za manana fanontaniana kely e. Ah, manana fanontaniana kely. Fa maninona manova feo be ndry vao mamaky an'ilay izy? Lava aza mikase anay eto. Io tena le tenenina. Ataoko tena fiteka. Coucou Safidy, manja kely ndry. Zany no tenenina Miharintsoa. Fa le zany mba atao feana sincère. Za koa nge mahay tsara velatsihy be. Ok arany e, dia ezaka hanaraka ny dian-dry ihany ao anatin'ilay izy aloha sao dia mba. Mampite-hamelaka be. Ay azoko va tondry tena zany mampite-hamelaka be aty ndry tena. Ok ao ry fa ovaiko e. Ok. Entsoy de adraso aloha. Entsoy de Rialison. Coucou nareo roa. Efa hatramin'ny safidy tao isa roa telo pejy ofisialy, bageny le pejy, no efa mpankafy za hatramin'izao. Fa ndry sy Taigy aloha tena beau couple be e. Tokony mba mivady izao. Sinon fa maninona nareo telo no tsy niaraka nihira intsony? Efa napompoziko ihany koa ity fanontaniana anankiray ity izay tena top deux an'ny fanontaniana be mpanontany indrindra. Coucou Entsoa. Inona moa ilay voalohany? Fa maninona nareo telo no tsy. Tsy niaraka nihira tsony satria rehefa beau couple be sy tokony mba mivady zao. Tsy haiko fanontaniana ve aloha hoe tokony mba mpivady Tsisy mivady tsisy zao? Point d'interrogation le Tsisy. Donc le farany hein. Iva mahatsiravina be. Momba ny isa roa telo izy teo a, efa melehibe zao a, de efa manana ny zavatra sahaniny daholo a, eo ny asa, eo ny tokantrano, mety misy zavatra hafa koa, tsy mitovy tsony ny emploi du temps. Tsy ohatry ny taloha hoe tambola kely isaky ny alarobia hariva samy tsy mianatra sy ny weekend. Sarotra be mandama le fotoana, fa rehefa misy moa ny occasion de misy foana ihany zay zavatra zay, fa samy miandry an'izay occasion daholo zay zany aloha amin'izao. Fa nareo zany mbola miaramila sa tsy miaramila tsony? Mbola tsy tafahoana mihitsy zay zany aloha e, de sarotra be le hiarahira am'le tsy tafahoana. Manao hira de à distance, de manao webcam, de amin'ny téléphone indray ary ny olona samy any ampitan-dranomasina ary mahavita manao ah exagéré be koa zay e, tsy manam-potoana zareo ao. Dianina Fahendrena kokoa Safidy, tsy de misy ambara fa tiako ilay fomba fiakanjo-ndry nandeha ny amanjana, de nandeha indray ny fomba fiakanjo. Mahafinaritra ny torapoanareo. Misaotra tompoko. Ina moa zany le fomba fiakanjo-ndry? Eny e, montimontina tsara mihitsy hoe za reto anaty any antso a, ririnina aloha le andro aloha, misy chauffage ato ambany ato aloha za, fa sao de fa manina ary le ray mifonofono be, de le ray nefa ohatrany tsy mikilaoty nareo manao short a, manao short antso, fa rehefa jerevana izy aloha de Fa nareo tsy maty ny hafanana mihitsy? De za manao pataloha maintimainty be, de za may mitsovaka. Aty amin'ny plage zay, aty an-tranonay marina aloha zay, ho an'ireo zay gaga hoe aiza zay tsika miteny zao. Misy soratra re eo ambony hoe Bombartin. Eny e, tiako tenena hoe ny zavatra naleha vita aty an-trano de tonga de hoe vitanay aty ny tournage. Ina moa nalehandry aty? Hihinana henakisoa sy anamamy. Satria tsisy an'izany any aminay. Zomiasoa Randria Narison, bon couple be ndry sy Lola amin'ilay hira hoe Safidy. Bon couple amy duo kosa angambany e. Tany andrina makany izy misy de fahitako tena zavatra tsy normal. Misy ambara ve sa enona fotsiny de atao kokoa i Coucou Lola, de coucou Miasa. Koa Lola raha mandalo eto ary iny manana mpimiana zay mihitsy hoe nampatonga ndry Safidy Lola anao an'le Safidy, satria hoe Safidy ny anaran-dry, sa hoe avy nihaona tamindry mihitsiny izy vao hoe ndao atao Safidy le tononkira? Lola, mba tantarao anay fa za koa te hahafantatra. Ay le tsy e. Niantso anahy izy hoe hanao fety a, de mi-invité artiste be dia be, misy hira anankiray zay ozy izy nosoratako, de tiako hoe iarahana mihira le izy raha mazoto ianao. Mbola tsisy inona fantatro le hira tamin'izay, fa nanaiky aho hoe ok, mety zany a, de nandefa maquette izy a, tamin'ny nivoaka le clip vao fantatra hoe ino ny titre. Ay hoe Safidy. Safidy. Vita ve le lambanay? Fa tsisy miraharaha fiainana mihitsy, misy olona manao tournage io to de alaivaro Lalao a, tsy eto ndrefa midera de fanontaniana apetrako amin'ny FAQ an'i Lalao, i Lalao. Fa fanontaniana an'i Lôla zay rehefa sendra mihaona amin'i Lôla iny andray androany ary milalao an'i Lôla Lalao. Koa ny Lalao a mitaiza ny tononkalo tany hoe tononkalo azafady savana. Kalo kalo. Elise Andrianirina. Manao erreur. Safidy ve mandefa rivotra? Misy lava tsy matotra. Raha vao tsy manana humour ndry mamaly an'ity de tena ah. Oh. Mandefa tsara mihitsy. Ny an'i Elise tsy fantatra hoe ambony sa ambany le izy, tsy préciseny, fa c'est sûr hoe mandefa izy avy any ambony zany, ary ny avy any ambany ambany. Nga vehivavy manao an'izany e? Ny anay a accumulenay ao le izy, de rehefa tafiangona de lasa mipotsaka eny amin'ny tarehy, de lasa maquillage. Plus zany vehivavy anankiray a be maquillage, plus izy a be rivotra ao anatiny. Ka zao mandinika ty maquillage andry ity. Ah, de rehefa tsy mivoaka ilay maquillage de lasa ohatran'ny hitan'ndry le sipa misy rivotra, le be problème, le frustré amin'ny fiainany reny. Tsy azo toerana amin'ny heviny. Ohatran'ndry rehefa le vao maraina reny. Izy Amin'ny alina le izy miangona. Alina le izy miangona, de maraina avoaka. Scientifique be le izy Elise, tena problème be. Tena nizaka ny rivotra antso ankeo. Aline Mano, coucou Safidy. Zay le feo kely matomatotra kely. Coucou Safidy, ny fanontaniako hoe ahoana ny travaillena an'le voix de tête Maria Carré, fa tena tiako be, fa marary be ny lohako rehefa manao an'le izy. Tena henjana be kosa aloha fa kalo telo mahay mihira mahatsiravina be, mampasaro-piaro. Got me feeling emotion deeper than I've ever dreamed of. Malahelo be amena le satria tsy mahavita intsony aza. Aiza? Zany ve? Efa taloha tamin'ny efa taona. Tsisy fihavanana eto amin'ity fiainana ity. Mba misy fifanarahana aminao hoe mpandraharaha malagasy vonona ny mpandroso firenena, dia izao angatahana vola. Tsy mila ny totosera. Efa saiky totosera nanolotra fandà. Fa tsy nanaiky, tsy mahay miresaka amin'olona ohatr'ireny aho. Amin'ny olona misy rivotra tsy mivoaka. Milongilongy eto fotsiny angamba mandra-patapitry ilay hira. Lalaina Jeannie, izy taiga ny vehivavy e miaraka marina, vao couple be mantsy, dia tsara tarehy kely izy. Zay ihany fa misaotra dia mba ataovy an'i Joanne amin'ny manaraka hiantso a. De un aloha i Taiga no voaresaka, dia faharoa i Joanne le tena vahiny, tsisy nanisy comment. Asivo comment ary ahy. Comment? Ça va? Lewis Patricia, coucou hiantso Safidy, zokin'i Safidy ve ilay vehivavy manao featuring miaraka amin'i Ricky amin'ilay hitsoka iny, sinon za tena mpankafy isa roa telo. Averimberiny eo matetika foana hoe ny ratra napetrako tam. Mbola be dia be any ve tsy malaza? Eny ô! Dina an, zokiko a, tena zaza mifanarakaraka mihitsy ary izay an. Dina ny anarany? Ehe, Dina ny anarany. Ary mahafantatra an'i Dina dia coucou Dina. Vao izay ve vao fantatra? Izay vao fantatro ny anarany, zokin'i. Foana hatramin'izay. Fa fantatro izy hoe zokiny ry. Be dia be manko misy mieritreritra hoe cousine sy ohatr'izany. Firy mpiray tam-po na ahoana moa izany? Firy mianadahy. Firy mianadahy, firy mpiray tam-po, firy mianadahy nareo? Efatra mianadahy izay, roa lahy roa vavy. Dia izaho farany. Farany vavy mihanta velona. Izaho no tena tsy mihanta mihitsy. Fitia Rakotoarison. Taiga sa Christian no izy e? Izy daholo. Izy daholo. Ka raha mbola mpanolotra fandaharana dia miaraka amin'ny Safidy. Dia mbola tsy hainareo any fa ianareo dia sipako daholo. Totototo hatramin'ny Iva Beaumartin. Oh! Za tsy miantoka an'izany. Nandray premier degré indray dia avy eo dia efa fantatro mihitsy ny fandrahoana sipa mihodinkodina. Tsy maintsy manana ambara any farany any. Ny teneniny teo hoe eto izy vao tonga saina hoe tena tsisy fantany fiainana fa honohon'ny olona daholo ary tsy maintsy misy ambara izy any farany. Tapaka kely izy teo. Ty fanontaniana farany a. Enga anie mba croustillant tsara mihitsy. Ty kosa aloha. Aa mba ezahako amboamboarina kely ihany le fandaharana mba ho complet fa ity koa zavatra anankiray mantsy a. Fono ato anatin'ity message n'olona anankiray ity a. Zavatra tsy fantatrareo sy talentan'i Safidy ankoatra ny mihira dia le fanontaniana ato hoe Onikae. Zay ve akia mifanoatra ny anaran-dry Mamy Raeza? Coucou Safidy ve mba tia mandihy? Coucou! Tsy haiko ny mamaky an'io re. Aiza? Aiza? Onika? Tsy haiko pardon. Sao dia miteniteny foana. Tena farak'izay tia mandihy aho. Dia za ary aloha hira dia efa nandihy foana dia za tsy nieritreritry ny ho lasa mpihira fa nieritreritry ny ho lasa mpandihy. Iny efa tadidiko iny tamina interview anankiray izay. Izay za koa ary gaga be dia nanomboka tamin'izay za nijerijery an'dry ao anaty TikTok sy anaty vidéo misy plus que mandihy ary que mihira. Dia maninona tsy manao TikTok intsony? Ndry voavoan'ny Covid. Eny moa gaga fa efa tantaraina anaty teo. Ay, voan'ny Covid ndry. Voan'ny tsy nampoizina. Dia nanomboka tamin'iny aloha izany tena hoe nalemilemy kely dia tsy afaka mipelipelika intsony. Donc nareo raha mahita ny zavatra avoakako any dia zavatra archive daholo fa aza minomino. Hatramin'izao aho mbola mamerina aina fa tsy mipelipelika mihitsy. Fitaka ny réseaux sociaux. Ny anahy zao récent daholo. Za zao za Eny e, manja be mihitsy ny misy karazana fitapitaka ety amin'ny fiainana ety fa mila mahay mi-distinguer tsara fotsiny nareo. Dia mankasitraka be dia be antsika rehetra rehetra izay nandray anjara tato amin'ity FAQ ity a, feno ihany ny fanontaniana. Misaotra betsaka Safidy ni-jouer le jeu, milay be, namaly hatramin'ny farany sady mba au moins mba namaly an'ilay fanontaniana tiana raha tsy hoe rehefa vita indray dia hoe asoriny indray ilay izy ary anaty montage ary. Serasera manokana. Zay zay fa dia misaotra betsaka ny Safidy, ny Safidy, ny Safidy. Ay e! Tsy nanan-tsafidy moa izy ity fa dia tonga satria izay sy izay ilay sera. Moramora ange ny menace azo amin'ny tony rehefa hoe tsy manaiky e! Lazaina fa tsy mahazaka demokrasia eo indray. Fa aoka aloha e! Sao dia misy hafatra farany an, tora-po ho an'ny mpankafy na ny tsy mpankafy ihany koa sy ny mpanaraka rehetra ao amin'ny Facebook. Je fais la meuf a! D'accord. Izaho aloha e! Misaotra betsaka ny Ramatoa Kely Bomaka, dia misaotra ny mpanaraka rehetrarehetra sy ilay nametraka fanontaniana, misaotra ny mpankafy, misaotra ny tsy mpankafy fa manana remarque kely ihany aho rehefa tena nihaino an'ilay zavatra rehetrarehetra teo fa misy karazana supposition mihitsy manko ny ao fa mba aiza reto ny hainoanareo an'ireny zavatra ireny fa misy zavatra tena tsy fantatro mihitsy ny tantarainareo nefa tena misy affirmation be mihitsy ny sasany hoe tena ohatran'ny hoe nisy olona miara-mipetraka amiko izany mihitsy ny ao a. Raha ohatra hoe tsy hitanareo izay affirmation izay dia mametraka fanontaniana ilay olona. Eo amin'ny sous commentaire ao tena mahita zavatra mihitsy ianao hoe tena hoe mijoro amin'ny heviny io olona io a. Nefa ilay olona tsy fantatry ndry, nefa ndry no resahana. Dia zavatra momba anah mihitsy no tsy fantako indraindray. Dia tsy ndry irery no gaga amin'izay fa ny saika ny artiste izay mandalo ato amin'ny FAQ dia tena gaga mihitsy. Anatin'ity FAQ ihany ity koa dia nisy vokatra vaovao be, resadresao kely ary mba marary mba ataontsika pro-professionnel kely izany e. Inona ilay vokatra dia misy hetsika ve atsy ho hetsika ve atsy ho atsy? Mihetsiketsika ve ndry rehefa kelikely eo? Hay nihaona tamin'i Ramora omaly. Faly be hono izy. Ny hira vaovao aloha tsisy hira vaovao, ny hetsika koa tsisy hetsika. Intéressant ke carrière nareo ka. Mana zavatra homanina ihany any tota ho avaozina, de tsy hitako izay maharatsy anazy. Ho avy miandalana eo izy, ho hitanareo fa somary surprise kely ilay izy, satria ao anatin'izay zavatra izay hifantina ao anatin'ireo mpankafy anahy ao amin'ny pejiko ao handray anjara ao anatina vidéo anankiray izay. Mbola ho hitanareo inona foana ny an'ity. Lely sans gêne. Tony olona ny zatoko aloha. Angena mba misy mannequin mijery. Tran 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 tran. Manaraka ny pejiko amin'ilay safidy SAFIID nareo dia hitanareo daholo izany, dia efa misaotra an-dry. Sao dia mbola tsy fantatr'i Valo fa io handray anjara ao anatin'ilay zavatra. Ay ba eh. Tsy hanaiky ahy. Eny, faly miarahaba antsika. Ino moa izay kilalao izay fa Q, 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 Q. Q ihany mba Te hiteny anareo fotsiny aho, tsy dia tiako loatra ity. I safidy zany a. Reto a raha fantatra Safidy pour la zany petite Anna. Tsisy atao zay dia natsotsora izy fa bon. I Safidy sy Iva tompoko isaky ny tafiaraka dia mankaleo be satria ireo raha hifampi-clash. Aza raisina tsy raha. Satria miverina ilay izy izao fa raha izao dia tsy nanana choix fa tsy mety haino ny anarako. Hatramin'izay Iza moa tompoko nanana safidy? ny fiantsoan'i Iva an'i Safidy a dia. Ça va, Diteg? La vérité sort des bouches de Beaumartin. Zay raha ankizy malala fa dia misaotra betsaka nanaraka, dia nisy vahiny tsy ampoizina mandrera mahatsiravina be. Dia izay ke Safidy a. Je passe à la télé. Mais ça va, mandefitra kely. Raha dia tsy dia tsara ary le vérité sy maneno. Oui, la modestie fa tena. Nabaitra le déodorant. Eto amin'ny plateau dia misy fofona fa za tsy hiteny a. Mbola efa mpiclash nareo. Ho tapahako ity zavatra ity a. Tsy hiteny. Ao, allez. Coupé!